Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia 18 martsa 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 19 martsa 2026 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana fa manentana antsika mpampiasa ranomasina ho mailo hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny bombomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana malefaka indraindray ny vao maraina. Ho avy atsimo na atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja, hanodidina 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Andrahona Mahalana. Ho avy atsimo na atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorina tandrifindrahona indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe nahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra indraindray noho ny alon-drano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoho. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra any avaratr'Itampolo ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa any Ankafa ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja an'Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Ankapoho hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho folo kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, hatramin'ny faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona velan'andro hatrany Analalava. Andrahona na andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Ho avy avaratra na avaratra andrefana kosa ny alina ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho tonina hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, Latsaka faingo dimy metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona bomba omby. Andrahona mahalana. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsaka faingo dimy metatra.